Nisy fianana ny vokatra patsabeta tao anatin'ny roa taona raha toa ka efa tafiakatra hatrany amin'ny raika ambin'ny efapolo sy fitonjato telo arivo sy iray alina taona tamin'ny taona fito sy roa arivo. Nahitana fianana ihany koa ny fanondranana eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Na izany aza dia mbola voasokajo isan'ny patsabe tsara kalitao ny avy eto Madagasikara, hoy ny avy ao amin'ny CAPCM fanadidiana avy hatrany. Mianatra any amin'ny atsasa ny vokatra patsabe niakatra tamin'ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo sy tamin'ity taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo ity raha mitaha tamin'ny taona fito sy roa arivo. Raha raika ambin'ny efapolo sy fitonjato telo arivo sy iray alina taona ny vokatra patsabe tamin'ny taona fito sy roa arivo dia lasa enina ambin'ny efapolo sy valo arivo taona izany tamin'ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo ary valo ambin'ny fitopolo sy eninjato sy enina arivo taona izany tamin'ity taona ity. Raha nanome asa ho an'ny olona efatra amby roapolo sy fitonjato sy valo arivo ity sempirina patsabe ity tamin'ny taona fito sy roa arivo dia dimy amby roapolo sy dimanjato sy efatra arivo sisa no mivelona aminy tamin'ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo. Il y a une baisse de la production qui est peut-être qui est difficilement explicable de manière tout à fait mathématique. Nous pensons qu'il y a eu un changement au niveau du milieu lui-même. Nous pensons qu'il y a eu peut-être une certaine. Nambarany filohan'ny groupement des aquaculteurs et pêcheurs de crevettes de Madagascar na ny GAPCM Andriamatoa Bruno fa ny fivahovan'ny tontolo fiveloman'ny patsabe sy ny fitrandrana miopefy ataon'ny mpanjono netim-paharazana no isany mahatonga izany. Efa nandray fepetra ny mpanjara eo anivon'ny GAPCM teo amin'ny fampianaratra any amin'ny atsasany fanjonoana ny patsabe. Eo amin'ny lafin'ny fanondranana mandrafitra ny iray isanjato ny famokarana patsabe maneran-tany Madagasikara ary mbola manana ny kalitao tsara indrindra eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Tao anatin'ny roapolo taona nisian'ny GAPCM dia nanao ny ezaka rehetra isy ny fitrandrana maritra ity sempirin'ity ireo mpanjara. Olana mipetraka hatreto ny minisitry ny harena anaty rano sy ny jono Andriamatoa Amady nitsify isy ny lalana mifehin-jono tao anatin'izay dimampolo taona izay. Mbola andalam-pamolavolana moa ankehitriny ny lalàna vaovao mikasika ny jono. Tamin'izay 50 ans 60 ans tsika ny aina zay il y a pas de loi sur la pêche et l'aquaculture. Zao vao manomana zay ty ordonnance nisy fantatrareo ny inona moa ty zany ny ambaratonga ny texte réglementaire anatin'izay. Misy ireo décret, misy ireo arrêté azo atao hoe vonjy maika hitantanana azy isan'andro isan'andro miaingaina. Fa raha tsy laza ohatra misy raha tsy laza aminareo hatramin'izay ny ainana zay ohatra zao crevette no efa misy ny lalàna mazava amin'ny fitrandrahana azy hoe ferme manomboka amin'izao amin'izao vao misokatra ary tokony zao ny dimension tokony trandrahana nefa io ny groupement manajan'io ny secteur industriel manajan'io fa aty amin'ny pêcheur traditionnel tsisy fanaraha-maso eo zay fa eo koa tsy misy encadrement natao mihitsy mba encadrement tonga lafatra satria tsy maintsy zay ny anjaran'ny administration publique jery hoe ahoana ny anoanana an'ireo mba hahafahandreo manaja ny lalàna napetra. Anomarenandroany teto amin'ny karalitaona nosy ny fankalazana ny faharoapolo taona ny GAPCM no faritana teto fa tanjon'ity vondro ny mpandraraha amin'ny fitrandrahana patsabe ity ny fitantanana maritra ny harena anaty rano ny ady amin'ny aretina white spot ary ny fanoizana trano ny fiaraha-miasa amin'ny fanjakana.